Isaoranao sa tsy isaoranao? Ireto avy ny mpandray anjara, Raida, Fatoma, Marina, Jacob, Miora ary Patrick. Mikirakira sady mandrindra eo amin'ny lafiny ara-teknika, Wilfried. Ah, Monsieur Jacob. Oui. Bonjour malôha. Bonjour. Ya, niany boka fa samedi araka ny koragnan'i moaly igny de antsika ndeha hiboaka igny asa magnakôry anao? Ah, za fa pare. Aia ma anao zio? Za io devant ny Arena 67 eto. Ary za tsy lavitra eto. Ao, ary anao mandehana aty eto za miambigna anao. Sa alaiko agny anao? Ah, tsy lavitra za. Ambesa za avy. Hitanao plaque ny Arena io? Hum. Marikitry eo za misy tomobily fotsifotsy zay. Ah, ya, ya, ya. Avy za. Aty ô. Tsy haiko tsy hitako anao teo. Ao. Ah ah. Ya, midira anao, midira anao tsika andeha. Ok, merci. Ke karakory? Mhm. Nzagny navoza agny antegnanao miavogno baka anao igny. Matetiky Olo baka avaratra tsy miavogno. Matetiky olo miasa bureau zay tegna tsisy asa iavôgnandrô. Mhm, tsy fombantsika zegny. Mhm. Aia ma tany mboantsika ty? Aleo fô fa tianao place zegny agny. Tegna baka mbola vahiny ô, matahotahotra hely fo. Anao mavahiny amin'ny tany ty? Ia, za mbola vao tsy ela koa niasa teto e. Ao, anao boka ia? Za boka Nosy Be. Ah, Nosy Be. Tany marigny misy efitry, za boka faritry Sava. Oh. Za fô nianatra taty fa tonga teto za tonga Tananarivo teto. Efa be fo za ndeha nianatra aty ivelany tagny, tagny zegny namita fianaragna tagny to de nody aty aminjay za. Eto fa misy tragnonay eto. Ary anao tsy sarotra troatra amin'olo eto, anao rafotsy. Zegny ô, fa za malôha fivolagnana za tsy mety zatra. Za rô hianatra volagna baka eto tegna tiako. Ao. Tsika andeha amin'ny restaurant aty eo mbô milamindamina. Ok, ah, je te dis la tsara eh. Zegny ô. Atao ino no mafampana sa? Raha mampoa. Zegny, manintsinintsy boka hiandra zegny. Ataonao glace fo boisson-naka. Eh, tsy magnino zegny. Anao mamina toaka. Ah, mahenao boka ny antegna olo maventy zegny sady nianatra aty ivelany tagny tia fo raha somegny agny. Agny tsy ahitavanao boisson mamy karaha io satria anao matetiky mifanerasera amin'olo igny, misy toaka mafana fo raha hoanigny agny fô izy tsara ndraiky edy e. Ah, tsy masaky mina io eky ah. Zegny ô. Tahorako. Ya, bon, mazotoa misakafo. Magnano zegny eo baka. Oui. Natoa zegny anao nalaiko namagna. Misy raha hely fo zegny manaitry ny fo e. Azonao zegny? Manaitry. Manaitry ny fo. Na za nagnatriky dossier taminareo tagny demande igny, za nahita anao somary taitry hely za fô. Fô asa fô diagna tagny igny. Ary za nahita sefonao joby be igny. Izy mba tsy olo avy Madagasikara izy. Za ndraiky ko karaha mahay teny. Mahay teny gasy tsara ndraiky ko nampiafatra za aminazy. Ataonao africain zegny izy. Za magnano tegna zegny africain fô raha. Ava Diego izy. Ah, ava boka Diego zegny. Dika zegny nareo samby zanaka Diana. Za Nosy Be izy Diego. Ah, dika zegny nareo zegny fa olo karaha fa mihavagna e. Ya, za zegny nahita anao zegny taitry, fotsy, la blanche, karaha fa sôran'ny vazaha aby eto ivelany tagny. Ya, ke za zegny nahita anao taitry, somary karaha tafidriky fitiavagna taminao za. Havanao Jacob e! Raha mba marigny edy zegny. Marigny zegny, olo maventy karaha ataoko ty, na somary tovolahy fô agnatin'ny sokajigny olo maventy. Jacob raha tsy mahadiso anao ma tsisy vady? Za mbola tsisy vady. Zegny zegny fanamby nataoko za mbola nianatra. Za zegny tafiboaka za fianaragna, za fa miasa tsara, za mangala viavy ataoko mariage. Ke anao ke? Ah tsisy vady. Hum, mbô marigny edy zay. Aha, za baka nianatra fo tseniky, vita fianaragna, nandinika asa tseniky, efa mipetrapetraka asa jiaby, ndrondro hafa antako bakô mieritreritra zegny. Zegny? Ary zegny mety tsy sarotro alamigny e. Oh, ty mba mikoragna e. Ah, koragna sérieux zegny, tsy sarotro alamigny zegny. Misy koragnanay tagny ao zay. Aza mizaha lavitry loatra anao ka hizaha raha hoy izy fa ny marikitry zava malôha. Par mpanao izany lavitry. Ke za marikitry anao? Ah. Karaha mizaha olo aby reo e. Mahay anao ma rô ny? Aha, ireo tsy mahay za fa mahita tsaragnanao mampizaha ireo io. Havanao e. Zegny fô izy io. Ya, isaorako anao zonao mahita magnangy ty anao manjingy, tory fitiavagna. Fa za ndraiky koa manan-jo mbola handiniky hoe tsy tapako niany ilay koragna zay fa za mangataka fotoagna aminao za handiniky hely hoe. Fotoagna lava sa voapoaky fa. Za mi-signale anao fo kôfa voadiniko raha io. Zegny ô? Ok. Somary alinkaligna andra zegny fa tsika donc hi rentre e. E hody fa aligna andra. Ah, karakory Raida? Tsara fo e. Lundi. Voalohany herinandro. Au boulot ozy are mahay azy. Ah ah. Karakory week-end nareo? Ça va. Normal, miaraka amin'ny belle-nao boka tsy maintsy milamy. Zegny cool zegny. Nanakory marigny fahitanao zegny? Ah zy cool e. Tegna hitako cool, tsara fandresagna. Za aloha afa-po. Zegny olo tena tsotra zegny ary tia olo. Tandremo araraotinao aminy hatsotragnanany zegny, zay boka ataonareo lehilahy. Izy koa fa mahita olo tsotra zay magnararaotra. Ehe, tsy fomban'anadahinao ndraiky raha magnano igny. Fady antsika raha magnano igny. Ke akory week-end-nao tany? Ah, nilamigny. Nilamigny? Ha, za marigny misy raha volagniko aminao. Ino? Ah, Tsy non, volagniko hitako anao e. karaha fa mimoimoy fa karaha. Tsy volagniko e. Ah, volagna fô. Antsika anie olo efa, hitanao olo efa mpinamagna, olo efa miragna, olo voatrika araiky. Ah, hitanao lehilahy nagnatriky dossier tamintsika igny? Nagnatry dossier. Dossier Jacob. Ah, Jacob. Ni-invité za boka izy tamin'ny samedi. Ah bon? Eh, tamin'ny restaurant tsara e. Eh, niaraka nisakafo, niresadresaka, dia nitory fitiavagna taminakahy amizay za zay tiany. Voilà. Kia taiza ny fankaizana andre zay Izy nagnatriky dossier tato igny ke. Ah. Karakory fahitanao izy? Ah, le fahitanao izy malôha manakory? Andre boka nikoragna tagny. Ya fa. Za ne hoe juste ta hitantaragna avao fa nareo Za boka vahiny. Ke za vahiny o. Misy ohabolagna zay akoho vahiny môra azon'ny kary. Ya. Ke za zay angataka hevitra aminao. Karakory fahitanao Jakoba i? Ehe, zegny ndraiky malô am fo tsy miagnatra malô zegny tsy de hitako loatra problème e, izy malô tovolahy ave izy managna diplôme be ngiah agny navita fianaragna avy ta l'extérieur tagny kay, ya, fô zegny ma tsisy vady? Tsisy vady zegny izy. Sur anao? Zegny hoy izy. Tandremo fô le lava izy misy. Ah, sady zany mbola tsy nagneky izy fa za nivolagna taminany za mbola handiniky. Isaorako ndraiky izy tegna olo niantra, nagneky izy. Ia. Hoe me fotoagna za handiniky. Ah, sady normal baka zegny. Ia, sady zegny raha mekimeky be tantandrametaka anie manjary malaky miravagna e. Tsy tsara magnano raha tsy am-piheverana. Ia, mila dinihina Negny tsara. ny hafarany. Zay. Anao zegny no tegna tompon'ny safidy arakaraka le fahitavanao le koragnanazy, fandresen-dahatra. Andre boka nikoragna tagny fô za raha juste koragnana magnano zegny fô, tantaragna. Ia. Ok, atao edy asa ty eh. Merci. Oui chérie, avy za. Za fa ivelany eto miambigna anao. Ok vadiko. Ah. Raha nagnakory manao ty? Ah, reraka koa ny za zegny eh, kajo. Oe, ajanony hely edy, ajanony za ty andoha. Raha nagnakory manao ty? Efa maro loatra bôka raha hohaninao ty. Karazan-kanigny fa isan-karazany agnaty saka io. Tsary mihoam-bava, ih tsy digninegny. Tsara jiaby io tiako hohanigny. Za boka mieritreritra tiana zegny hoe raha io vangaiko avy ô tsy tiako. Tsara raha jiaby agnaty sakanakahy io no hohaniko aby. Mbô fidifidigny hely raha hohanigny mamany eh. Ah, reraka za zay vadiko eh. Mbô pare, alô tsika eh. Hum, za blanc eh. Karaha tantananao. Hum. Za ila eh. Anao vadiko eh. Anao i vadiko tiako anao i eh. Hum, za ila eh. Mbô tiako donc nagniry vady azo zegny eh. Za sy tantanagna e. Aza masiaka anao. Ah. Anao kony tiako e, indrindra anao amin'ny place-nao azy eo io, raha tiako mikolokolasy aminao fô. Akanjo, akanjo asanaka. Anao e. Zegny edy e, anao zegny aza miôzatra be fa manjary taova photocopie aminakahy izy miboaka avy ao boka taova. Ok, vadiko. Ino ty anao mizo lehilahy sa viavy? Ah, zay lehilahy boka tsy maintsy lehilahy fô voalohany eo. Ok. Tsy regninao baolina, ty teraka ny teradahy e, hafaliagna tsy omby tratra. Tiako lehilahy izy avao a. Ary tsisy ny hafa aminakahy. Mahita izy e. Ok, vadiko, zaho andrely e. Ok, aleo mandria anao fa kajo be anao andreo. Ma chérie. Oui. Congé maternité za vadiko e. Ay, zegny ô. Ah, sady fa reraka koa. Marigny zegny, sady izy ndrô fa ho avy e. Na za koa seky mba fagnajanogna anao tsy tokony efa miasa eky fô satria hitako anao fa reraka efa valaka sady fotoagna efa marikitry tokony efa agnomanagna raha jiaby izy io io. Ok vadiko. Zay. Asa afarintsika maman sa karakôry? Rahavaviko io boka nikahiko fa tsy afaka zegny koa izy. Hainao izy misy zanaka isairana mikarakara zanany. Mety maman feky donc e. Ya, maman zegny afarintsika mandeha aty mbô inga miviavy karaha anao e, mbô mahavita mikarakara anao. Marigny zegny e, ok. Oe, teraka madame naka. Karaha feon-dahiny zegny e, za vela anaty maregny zegny fô lehilahy fô zegny ka le. Merci. Karaha mainty ndraiky e. Za fotsy, anao fotsy, tokony raha fotsy zany ka tsika. Izy boka mbola zazamena karaha io, mbola tsy couleur anazy loatra miboaka io. Izy io mbola ho fotsy fo. Zegny ô, avao koa makoa. Za kony zegny mampandiniky za io, za mitagna izy io raha mizaha fo za. Joby, makoa, nefa za mizaha anao malandy, malemy fagneva, za koa karaha zegny, zaza ndraiky boka avao makoa sady joby, za io koa masy. Izy mbola hiova fo vadiko. Zazamena zay mbola tsy ahaizanao mamaritry raha. Io ne mbala fagneva avy agny, mbala hiôva izy io, mbala hitapagna baka zo. Zegny ô? Ya, ho hitantsika eo fo ndraiky. Ok vadiko. Oui, Miora, bonjour. Bonjour, vaovao akia? Ah, tsy vaovao. Tsy henoheno a. Nandray vahiny. Inona ny zaza? Lahy. Ah, arahabaina akia. Misaotra betsaka e. Dia oviana mba mandalo mba jerena ilay zazakely? Oviana ianao mamangy za? Manatitra ireo patsa? Mbola hitady fotoana malalaka aloha fa seposepotra koa tato ato fa be dia be mihitsy ny vahiny mandalo ato aminay. Azafady koa ny Miora, misy olona akaikinao? Aa, tsisy olona ka. Izaho ity resako aminao, misy problème aoko za ato. Fa maninona? Ha, problème ato e! Niteraka za ato, Joby zanako. Nagnaraka hitanao endriky naka voalohany nafy taminao iny, le couleur-ko iny. Ataondro amse tsy ninana amzay le tsaiky. Zany ve? Problème ato e! Dia atao ahoana zany? Tsy hay makoa le volon'le zaza mahintiny. Raida! Oui vadiko. Vadivadiko-nao nino re ka. Viavy misingy. Karakory vadiko? Tsy mitomagny tsy haiko io. Ah tsy haiko eh, zany kanao boka zy. Tsy regninao izy koa fa mitomagny. Mba aza magnaze vadiko ô. Za zy efa mipetraka izy io. Menamena tsika fa nisy koragna nataontsika. Izy io mbola menamena izy io mbola hiova volagninao taminakahy. Izy io efa mipetraka zaza io. Nahay joby, mahay makoa, nahay ratsy. Tsy haiko feky raha tôtro izy amin'izy. Sôranakahy tsisy nalainy, ninao tsy nalainy izy io. Tsy haiko e, tegna tsy haiko. Za mizaha izy io tôtro sôran'ingahy miara-miasa aminareo igny, sefosefonao igny. Vadiko ô, igny fanadako. Non, igny tsy anadahy, anadahy matsagna za tsy mila. Zo vadiko zany kanô ô. Mba zo mba naviregninao lehilahinakahy, olona avy niarahako. Tsy raha era mandeha aligna. Tsika kony mbola tsy ela tsy ela fo nifankahita eh. Tsy haiko raha ela jiaby nataonareo tagny. Zanakanao zo vadiko ô! Na izegny fô tsy nangala ny ingahy sefosefonao igny zany niasa tao. Tsisy idiran'zegny. Fa tsy tsara antsika hifankatia nefa toeram-piasagna araiky. Aha, zegny. Sady mama nikoragna taminakà, nivolagna fô izy tsy zanakanao. Anao ozy tsisy raha nalainy zaza i aminao. Sôranao tsy nalainy. Fagnevanao malemy i tsy nalainy. Tsisy fo eky. Avô koa anao tsisy raha nalain'izy io, fagnevanao malemy, anao malandy. Zaza boka avao ndraiky job crepy 180, hum. Vadiko ô! Zanaka tsika zo vadiko ô! Non, za malôha tsy mino zegny e! Ivoagna copine jeu, adoso agnaragnanakà za tsy mila. Mba aza magnaraka karaha zegny vadiko ô! Tsy haiko tsy magnantsiny karaha io! Io zanakanao vadiko ô! Za ty tsary naditry. Ino basy agnanaovanao fa izy zanako? Mbô porofo aminakà ity. Za boka tsy mahita. Avy amizegny fô. Za vadinao. Za tsy mahita maha zanako izy e, tegna tsy hitako e. Zegny donc mba zegny, za tsy mila, zegny tegna marigny aminazy. Za tsy mamana ny todomboe, tsy mitarimy zana-baritra. Mba mipitraha i ledanao hiresako raha. Ah, za tsy mila, za aza kakahigna vadiko zegny. Za fa iza e? Ao nareo ndraiky zanakanao, antsôva baban'i Joby be agny. Zalahy e. Jakoba fa tsy agnazavagna raha e. Zagnahary e, ampia za e, ataoko akory agnazava ny vadiko fa tsy haiko ty nitovy za. Ah! Za zegny andeha amin'i Patrick agny feky e, andeha angataka hevitra aminazy agny. Antsôviko feky izy e. Mba appel ndray daty. Oui Raida. Bonjour Patrick. Bonjour, nanakôry akôry agny? Misy problème za. Ala, problème nino? Niady? Ataon'i Jakoba tsy zanany zay tsy haiko fa zanakanao zegny. Zanakan-jovy? Ninao zegny. Ataovy chérie. Antsika olo mpianadahy ke. I manafina ara-dala. Azavaiko aminazy fa tsy kely. Anao tsy afaka magnatogno za ty Patrick. Za i mbala misimisy raha atao za i fa. Ino ma tegna problème njy ao ma ino ma ino ma problème nazy. Ambesa za avy basy, ambesa amboariko zanako zay avy. Oui, mandroso. Bonjour Monsieur Patrick. Allô, Raida, Kary, bonjour. Mazoto era. Merci. Eh, za kony lany fagnahy ke. Raha nanakory mandry ty agny. Problème, problème, problème fa tsy haiko feky atao hivolagna aminao fa tsy haiko ty zegny ataon'i Jacoba tsy zanany. Ala, nagnino? Ah, ambarako anao secret-nakà jiaby niany Patrick eh, satria anao fanadako. Hitanao, tsy haiko mitovy za. Mitovy anao izy mahita. Satria karaha io couleur-nakà Patrick, fa za navy za nagnamboatra nandeha tamin'ny coiffure, nagnamboatra e. Ala. Couleur-n'ny zanako ty tegna karaha ty couleur-nakà. Izy ma misy raha magnano zegny tsy raha haiky. Za boka rô nahita anao karaha fa fotsifotsy fa malemy volo. Kesa azaveko aminany zegny sa ataoko akory fa ataony mitovy anao zay ka i tsy haiko. Eh, i tsy mitovy za na samy mahinty igny fô. Za malôha solution hitako amy raha zegny tonga de azavay aminazy le raha marigny. Franchement malôha mizaha izy magnano io ake tegna le satria anao fotsy malemilemy fagneva izy karaha mahigna fagneva izy mahintigny ary i valiny karaha hitako fotsy malemy volo. Amin'ny lafiny heliny malôha sarotro hino raha zegny na za zao anie tsy mino hoe anao mahintigny magnan'ito ake e. Ya, fa efa anao magnazava zegny ka aminazy zegny hitako solution hoe azavay aminazy le raha tegna marigna ary izy ka ke misy ohatra sarinao talôha mbola tsy taty mbola anao tsy niôva nagnania aboahy izy fa zegny mety azoko antoka mety mandrendresy lahatra izy fa izy ka ndry efa malam-bava. Tsy hanimba tokantranonakà ndraiky zegny anadako. Aha! Au contraire, aminjegny aby izy mahita le raha tegna marigny. Izy ka olo mi-comprendre izy tsy tsy andeha agnaranao aminjegny tsy handratra le tokantragno. Fa le fagnaboahanao le sary talôha magnamarigny fa hoe anao zegny nagnano karaha i talôha de le zaza normal be izy ohatra hoe mangala tarehinao ohatra anao mamana azy. Hitako logique be le raha. Fa izy ka amin'izao malôha izy hitako hitako sarotra e. Amin'ny lafiny ilany za tsy magname tsiny azy. Ok, merci. Andeha fa tsy tafipetraka kony e. Aboahy izy sarinao jiaby talôha le eraka le misy aminao ao aza avy eo anao aminazy amizay de izy afaka mi-comprendre le raha. Hum ya merci e, andeha za e, andeha fa fa mekimeky feky iny. Avia zanako. Raviny ramose zay e! Vava anao vadiko. Eie, akôry ato bebe? Eh, tsara vao mety hipoky costard-nao ty. Ah, Ya, zay no tadiaviko anao mba makarakara man. Ah! Hiandra zegny karaha nafanafana hely boka niany mba nisinisy masôva hely ka niandra mafanafana. Miambigny favianao fa za ke ranosenao ake fa nalaiko akô. Ah, efa pare. Ie. Izy ka koa anao ka ohatra tia rano mafanafana edy saigna nataoko fô anao zay karaha tia rano manintsy fô Ya, ke. rano manintsy fô tsy magnino. Ya. Eh. Mbola afaka andeha rokoto. Ah, oh, eh, vao maika mahatsara azy. Aloha ndeha atao fisaigna zegny fô. Sady za zegny fa tianagny. Ino vaovao an-dranotanàgna eto chérie? Eh. Sady ao magnamboka antsika afaka mikoragna fô. Ie, akôry asanao ka? Tsara fô mandeha normal izy io. Ie, zay niambiko mbô repos hely ka. Ndrendriky tegna mafy. Ah, mafy asanay ô, tegna le dossier ndra isan-karazany. Aminay ao koa ny raha izy hoe misy olo efa misy olo araiky akao koa ny mpandamigny dossier fô, mpandamigny taratasy aby. Ya, ya, mpandamigny izy, mpametraka izy amin'ny place-ny satria samby amin'ny place-nazy dossier-ndraha jiaby isan-karazany akao. Dia efa misy olo zegny mpikarakara izy io, izy ka tsy zegny tsisy iasagna aminay ao, feno taratasy. Ino fô mampilace ny. Ah, igny ndraiky bôka assistante-na akao ndraiky izy. Zegny edy magnaraka. Ia, ie. Dia raha magnano zegny, magnampy. Tsara. Fa za fô sefonazy. Ia. Dia raha magnano zegny. Ia, za io zegny magnararaotro fô chérie antsika sady mikorokoragna. Ia, satria za bôka mangala honogno fô za io andavanandro. Hitako zegny anao week-end efa presque anao fô mitana ahandrontsika koa mikarakara raha. Ie. Dia igny zegny agnisan'ny mahafaly za satria le talohaloha teo bôka anao ndraikindraiky mbala mety sofisofy donc amina asa dia presque mpagnampy fô magnanognano raha jiaby ake fô anao tato ato zegny hitako tegna le mikarakara andro anao izy ka fa samedi dimanche karaha regny. Dia za zegny mba faly za mba homagna ahandro karakarainao dia hitako anao mandamindamigny raha magnano mba metimety e. Hitanao nahay ny ao feky zay, hitanao nahay tsara. Ia, tegna le nahay tsara, voilà. Nahay tsara, hitako anao avy akeo ndraiky za miravagna izako anao mba voa lamba madihy, lamba tsara, kiraro. Dia zegny mahatonga za akeo ndraiky misy fotoagna za tafagnontany anao ty mandeha hiboaka. Fa anao avy eo magnazava hoe tsy andeha hiboaka fa fa haiko anao fa hiravagna dia za mba magnano metimety. Dia za zegny, satria igny zegny raha ilaigna, ilain'ny maso e. Ia. Dia za anao tiako dia anao magnano lamba metimety. Satria za hitanao tamin'ny voalohany tagny nadia tsara be. Zay, voilà. Ia. Satria misy olo sasany zegny magnano izy ka fa elaela izy an-tragno akao. Mahay tsahoany mikarakara aigninazy, mahay tsahoany mikarakara raha akao. Fa rano misaritika raha jiaby na anao boka andraka mahigny igny. Fô ny tsika zegny au contraire hitako anao tegna le vakarakara malôha za tato ato e. Sarotro vôlagna hoe afa-po zay boka sarotro raha tsisy raha andraka mahafa-po olombelogno zegny fô izy malôha tegna le milamigny. Fô za ndraiky miezaka fô ny le mbô afa-po anao fô atamagna anao an-tragnontsika akato ba. Ehe za ndraiky malôha tegna tsy avonika anao chérie fa za tegna le hitanao boka za tato ato fa tsary mandeha tamagna e ia. Tsy avonika anao fa namako aby anie ndraiky manogno za mba ndeha hiboaboaka zegny week-end ino tsy haiko harivariva fa fô za magnano tsisy fotoagna fô za ia de resaka raha karaha zegny. Ito edy anao io tato ho ato mbô fa niôva e, niasa lôha za teo tsy avoniko anao. Ah, niasa lôha nagnino? Anao rô mandeha miaraka amin'ny viavy fotsy be io fô anao. Isan'andro, tsy lazako isan'andro Iny ka matetika. mpiara-miasa chérie fa hainao bôka zegny avy akeo zay mitondra mpihavagna, mpianadahy. Ke ino koa raha mbola iasanao aloha? Ehe, fagnaboka môra miôva tsy zay f'izy io fô za igny tegna le tsy natokandre za igny tagnatin'ny andro maromaro fô fô i raha io fô zegny tsy naboakiko anao, aleoko izy navoniky, karikaraiko fô ninao za fa. Izy avy tamagna taminà letry zay mahay sisôko fô saosinazy izy tsy maintsy tavela aminà aketo fô za. Zay zegny nataoko anao tato ato ny ah zay eh za koa ehe za ndraiky tsy nieritreritra anao nieritreritra raha nagnano zegny tsy haiko feky zegny anao namaraza ahy nagnano zegny fô fô anao ke zegny ma namôsa azy ehe manjary matoky anao bebe fô zahay tegna le tsisy ino tegna le mitondra mitovy olo vôtraka araiky zahay aty kô na izy zay problème nazy mandalo na ino na ino. Volagnina aminah fô. Za ndreky nony avy aminao za commence mba fa matoky eky. Commence sa sa efa matoky lesy ty? Ie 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 matoky e. Oh ya ehe sady fiarahagna baka izy ka tsisy fampitokisagna zegny manjary hafahafa be. Ya. Satria ny raha fohitiko zegny amin'olo magnano izy ka fa mamaraigny izy, au contraire vao maiky tsahoany ndraiky tsy karakarainy le aigninazy, tsy karakarainy ny olo, de Ninahy tsy ataoko magnano zegny lasa problème. Efa faranazy fô agnaty lohanazy fa rano mandroboka le raha. Tegna zegny, tsy maintsy hiafarana amin'ny fisarahagna fô izy ka fa Ia, izy ka fa dila. Andro dila loatra. Ze, fô ninao ndraiky zegny hainao ni-gérer le faranao de nikarakarainao za, nikarakarainao tokantragnontsika, fitiavagna antsika mandeha normal. Satria anao tiako. Eh, sôragna anao e, maromaroa fô eky viavy karaha anao. Eto ndraiky za magnararaotro amin'ny viavy le karaha za, aza atao andratravogna ny fiarahagna e, tandrimo tsisy dikany, tsisy lerany. Izy io mety raha tsy ataon'ny vadinao aby fô nony anao mamaradila loatra, mandika androboka fiarahanandre afara. Ke na misy olo farahinao tsy matilinao lola amin'ny vadinao, aza atao ny andratra le fitiavagna, fiarahagna, fô karikaray tsara vadinao. Ataova le matamagna izy aminao mba handresy lahatra izy hipetraka tsara be an-tragno aminao ake e! Zegny fô ndreky ninaha. Avy tamin'ny baban-janakanao tagny? Any ndraiky tampiasagna tagny za io. Zay, any ka baban'izay. Vadiko ô, mba vedanao volagniko raha. Ino ka ma raha volagninao? Za fa tsy te tandregny raha koragninao kony e. Efa miboaka boka ny marigny. Avy nangala goûter nazy tagny anao e. Chérie, anao ndraiky hitandregny za? Za tsy tandregny. Aza magnano zay vadiko ô. Antsôva Jakoba agnaragnanakà fa tsy vadinao. Ama fa tsy tianao. Jakoba oa, zegny za mbô hitandregny anao. Izy koa mbola andamigny resaka zaza sy ny tariny zegny, za fa tsy mila edy e. Avy boka anao volagniko raha e, mba tandrignesa raha volagniko ô. Ambarako anao ny tegna marigny any. Zay io fianakaviagnan'olo mahinty igny, zany hoe olo jôby, za, mamako, papako, rahavaviko, anadahiko. Io sôran-tsaiko, sôranay. Fa za koa fa navy t'Antananarivo teto, za nahita olo jiaby fotsy. De mba niezaka za nagnantogno coiffure, nagnamboatra aigny za, namboariko volonakà, namboariko vatagnanakà, tarehinakà. Fa tsy aoran-tsaiko karaha io fianakaviagnanay. Karaha io za. Anao kony malandy za zay kony joby tsy mba hitany masonao ma zio. Vadiko produit fo nampalandy za io. Produit karakory koa. Coiffure koa ny maro vitan'ny coiffure atao e. Nagnova sôra zegny anao e. Nagnova couleur. Zegny boka nagnova sôra baka zegny. Ka zegny mpamitika anao e. Avy anao mpizako tegna sôra naka vadiko. Io za. Sôranao izy io. Ia. Sôranao izy sa tsy sôranao. Sôra naka. Anao misary io. Sôra naka vadiko io za. Io rahavaviko. Io mamanay. Dika zegny feno fitika ambony tany ty. Voafitika za hela jiaby taminao igny. Tsy voafitika vadiko fa za boka mba titovitovy amin'olo amin'ny tanànantsika eto. Anao ka nagnaniko ny za tsy taitra taminao eh. Job makoa be karaha io. Io tegna sôranao aminazy. Sôranao tsara be kny. Sôrako vadiko ô. Sa sary nitifiriny tagny sarin'olo hafa ka natao sary sarisary anao ka. Za io. Ka i marigny sôranao tokony nameziko fitiavagna sandoko ka anao. Za tsy nampitriky laligny fitiavagna taminao. Satria anao mamitika am resaka sôra. Aza magnano zegny. Zalahy, sôranazy marigny ze, ary za zay ndrô nagnaraka sôranazy ka makoa karaha izy. Regninao vadiko? Oui chérie. Za teo boka saiky tsy resy lahatra fa nandiniky za. Ny diniko tegna le sôranao marigny amy zaza io. Ke magnaraka vadiko, aza magnano raha karaha io eky e. Efa i sôra namezan-jagnahary anao, i vatagna namezagna anao, io bika jiaby namezagna anao, aza modifiegna eky. Ka fa igny ny anjara nazonao namezan-jagnahary, mipitraha amin'igny fô. Tsy tsara, manjary mamitaka. Sady magnovagnova endriky, indrindra fa magnosotro produit ndra isan-karazany io, mety ho hisy fiantraikany amin'aigny ze effet secondaire. Maro ny hitako agny maratra amin'izy io, ke agnanariko anao, mipitraha namezan-jagnahary anao fo. Ya, merci vadiko e! Misaotra anao ary misaotra Zagnahary koa za satria efa tsy haiko raha ataoko e! Ndesiko ambavaka fekiny fa naka antra fo an'ny viavy jiaby karaha za, marigny, tany efa mivoatra, atsika efa tia ho tsara fa tsy hiala amin'ilay atsika naturel fa zay ndraikindraiky lasa problème amin'ny tokantragnontsika satria ndrairaika atsika ohatra tsy maharaka ilay raha ataontsika io, izy eto zao io nafaosan'ny tegna sôra tsara ndraiky magnova mampatsara atsika satria zay maha viavy ny viavy fa mba misy raha raiky mba mbola naturel manao ny anao satria regnitsika hitantsika problème be nazy za teo tamin'ny vadiko igny. Tsy haiko tsy nino izy fa soa ihany mbola nisy photo taminakà nagnambara fa io tegna za. Ke zegny antrenakà am viavy jiaby eh! Saoranao sa tsy saoranao? Saorako. Ao. Natolotra anao teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Saoranao sa tsy saoranao. Ireto avy ny mpamelogno tantara, Chantal no Raida, Patricia no Fatuma, Adèle no Marina, Erwan no Jacob, Sylvana no Miora ary Wilfried no Patrick. Nikirakira sady nandrindra tao amin'ny lafiny ara-teknika, Wilfried.